Vive, ma source de vie. Le rabbin de Jérusalem, le pasteur Kouva, vient faire ta fara commande au natif Fandarana, New Iti, à l'arbi, Fatim, Foulana, septembre, Tona, Valo, Bifoulou, si, Rouari, Vresa, des Ramban, Fana Piaz, Tni, Fana Piaz, Tatu, Antufa, Anisani, Mapandus, Nifirin, Anakaya, Eti, Anifanania, Tanura, Fan, Fanania, Ankizian, Kou, Saim, Filet, ou la Satanura, Fafio, des Fan, Napier, Sayan, nous, Resa, des Antiki, et tu, Resa, Rambani, Etska, Iraitik. Ny hetsika ho resantsika amin'izany dia ilay fampisehoana izay atao etsy amin'ny village foara, la hoe salon de l'éducation et de la famille, izay atao amin'ny farany herinandro ity, na ny ino moa fiantsoananazy teo, sa sekoliko, ny sekoliko izay no resahako rehefa avy eo aminareo. Mialohan'izay ihany koa nefany any dia resadresaka koa isika amin'ny kilalao iray izay entina indrindra nampiana ny vahoaka malagasy rehetra tsy vaky volona lehibe na tanora na ankizy na efa antitra amin'ny ady amin'ny kolikoly. Miaraka amintsika eto noho izany a izareo avy eo amin'ny itsy kolikoly, miadana Fabien Privat, miarabanao Privat. Miarabanareo dia misaotra mifanasana. Ankoatran'izay a dia miaraka amintsika eto koa Manandraharisoa Julie. Miarabantsika eto dia miaraba ny mpijerany tokantrano ihany koa. Resadresaka izany tsika mikasika an'ilay lalao kilalao, angamba ny nazako azy kilalao a atao hoe itsikolikoly, mety hoe zany fanaonako azany? Mety tsara. Dia mihitsy zava manoatra fandarana amin'ity atoandro ity ary na ravoniandro atoanany aina tantely. Ye, manohana be zay miarabanareo rehetrarehetra any an-tokantrano dia faly indray miaraka aminareo androany. Miaraba koa ny vahiny mitondra kilalao Père Noël sy Maman Noël, dia miaraba koa ny finaingo. Miaraba ny aina dia miaraba ny rina dia miaraba ny vahiny a dia miaraba antsika any an-tokantrano any koa. Manasantsika rehetra ny anaraka hatrany farany ny fandarana, aoriana fandarana dia ny vaovao an-tsary no hoarahantsika miaraka amin'ireo namana mpiara-miasa mavitrika ao amin'ny sampana fampahalalam-baovao eto amin'ny televiziona malagasy. Ty sampinina voalohany ity a dia teknika vaovao a hoentin'ny zareo mpitandro filaminana, tsy haiko izy ity na manafika na maninona, mitady mpangalatra angamatry zalahy reto fa jereo anefa hafa kely izy. Sandy izy iny fa tsy mahazo ataontsika any an-tokantrano any, tena izy iny fa zomotra sola izy dia ataosika tsy montage ny zany fa monte monte hazo ny fankolakany ny tananany reny no tsara. Ie, ty sampina anankiray ty dia resaka inona filazany izany, rina seto seto fontaine e rina ny anaran'ire vata rede tsiriana tsirina rinarina fa rina de chute reny atao hoe rina, zany hoe raha ohatra any ampiefa zao misy chute de la lili de hoe rinany lili rinany lili zay mihitsy le izy. E fontaine reto misy fontaine maromaro mahafinaritra be maneran'izao tontolo izao jereo anefa misy hafa kely. We'll be right back.
Iny sapiny mi moa zany mariana fa ifandray amin'ny sapinina zay hoetiny ny refus de presse zay hoetiny aina rehefa avy eo. Teneniko hoe inona ny ifandraisany rehefa avy eo fa aloantsika anaraka anazy izao. Hitondra ny vaovao anareo ndrefa gazety androany. Zavatra mampime moa zany, tsy haiko hoe mampime ve, mampime anareo ve? Ohatrany tsy haiko hoe ahoana zany itenena anazy hoe mampime sa tsy mampime. Eny, tantaraiko aloha. Misy an'izay Station Spatiale Internationale, ISS. Mbola tsy mitantara aloha, fandrasa aloha, calme ianao. Niainga ilay izy tamin'ny enina jona tany Russie izy io, de tamin'ny telopolo jolay telopolo aogositra azafady teo, de tsikaritra fa nisy goka kely ao amin'io vaisseau io, nisy goka kely na 2 millimetra le izy. Tamin'ny voalohany zareo nieritreritra hoe ny fandona tamin'ny meteorita kely le izy. Nandeha ny fanadidiana de nanaiky any moa zany le teknisiana anankiray, nanaiky hoe voagokan'le teknisiana le izy tamina perceuse kely. Goka le izy zany a, eny amin'ny habakabaka eny a, de manary oxygène le izy. Tsy de matahitra loatra lo satria manana reserve ana oxygène zareo hoanina volana maromaro. Fa zay zany no fantatra hoe le teknisiana talohan'ny niaingany a, de nanagoka an'ity vaisseau ISS ity a ana 2 millimetra. Niaiky any le ry avy eo zany de milama ihany le ry, tsy navoaka le anaran'le teknisiana noho ny tsy voasazy ka, tsy voasazy fa niaiky any izy hoe ie vao saiky iteny mihitsy aho hoe tokony anao an'io zavatra io fa rehefa avy eo tsika miresaka momba an'iny. Vaovao faharoa indray a, tena tsy nampime, tsy nampime ka tsy haiko inona zany ilazana an'izany. Mandakinina zay mandanderoka fanontanina. Vaovao faharoa, vaovao faharoa, nareo ve mahafantatra hoe inona zany aka 47 passepo Kalashnikov, zay fantatritsika fa mpanomokatra an'ireny basy fiadiana ireny a, de namokatra indray izy ity zany fiara, zay fiara atao hoe voiture électrique. Anao fifaninanana indray izy ity amin'ny mpamokatra fiara malaza lehibe indrindra any zany. Any Russie no nivoaka koa izy ity a, CV1 ny anaran'le fiara. CV1 CV1 ka tsisy basy mihitsika vao mieritreritra hoe Kalashnikov de basy ny eritreretsika. Fa izy indray zany tamin'ity namokatra fiara elektrika. De amin'ny afaka 2 taona izy ity vao afaka entinyentiny an-dalana eny zany, fa mbola hoe fampisehoana fotsiny zany natao tany amin'ny Salon des Armements. Somary azotsika lazaina hoe retro le paoziny, nefa tsy retro ihany koa satria ohatrany somary hoe futuriste ihany. Retro satria mitovitovy amin'ilay fiara tamin'ny taona 70 tany hoany, mety hitantsika tany anatina film angamba an'izay zavatra izay. Any Russie izy io Kalashnikov averiko ihany nanao an'ilay izy a, tsy basy izy ity fa fiara indray zany no ataon'zareo. De nampideraina koa izy ity tamin'ny concours d'élégance tany Californie tany, le designer nanamboatra anazy zany nampideraina azy tany. De andaony jerentsika vetivety le vidéo manzay. Iny izy iny ho an'izay te hahitana elektrika le izy ka tsy mandeha an'izany tsony. Enona fa engane mba ohatrohatr'izay daholy amin'izay a, mba tsisy iny ny olana tsony. Nivadika zavatra hafa indray tsika, resaka fahasalamany vatana izy ity. Misy idiran'le teo
Ina moa le teo? Ary anao mijery ny zavatra atao. Ay, le fasoara. Misy an'ilay singa anankiray hormone amin'ny vatantsika olombelona atao hoe oxytocine. Io singa io a dia inona moa izany afaka lazaina hoe mamoaka misy asany manokana izany amin'ny fihetsikitsika, amin'ny fihetsepotsika, ohatra ny hoe mifatokisan-tenantsika. Mifatokisantsika ny olona miaraka amintsika, raha hoe miaraka amin'olona ianao, ny fihetseponao anatin'ny andro iray, fifaliana na fahatezerana na ohatra izany, ahoana ny azahoana an'izy ity. Dia izy io izany lazaina hoe hormone de l'amour, hormone du plaisir. Ye, inona matetra indrindra e? Dia ny favorise an'ilay izany a, manome vahana an'ilay izy ao anatin'ny vatantsika izay efa tara, fa avy amin'ny atidohantsika ny voan'io oxytocine io. Dia hormone du plaisir, hormone de l'amour ilay izy raha ohatra hoe misy manome câlin tsika. Mahazo aina be tsika raha misy manome câlin, misy manoriky tsika, misy mibitsibitsika tsika ohatra. Ah, aleo tsy andramana ka manaraka. Izy ity koa dia be dia be amin'ny vatana vehivavy rehefa iopiterahana iny. Faranao saona kokoa, fara zao be oxytocine be mampinono. Rehefa mampinono ianao dia be dia be ny oxytocine amin'ny vatanao. Rehefa misy misafosafo ianao, rehefa mahatsapa hoe plaisir amin'ny vatanao ianao dia be dia be izy ity. Zany hoe ohatra izany ka misy tovolahy anankiray a manam-paniriana hiaraka amina tovovavy anankiray, dia afaka miteny izy hoe orikala tena be dia be no sitosinina ko aminao a mety hoe izany raha pitsipitsinao amin'ilay vehivavy ilay izy dia ilay vehivavy mitombony sitosinina aminazy. Inona osy inona izy ity dia azotsika tsisy tena ositosinina ko aminao raha angaha betsaka ohatrany ny tena mety hoeteny anao ary ny anao koa mampitombony ositosinina ko zay zany hoe ampitombonao mihitsy ny ositosinina ko kay misy fa ny lehilahy ositosin okzay. Dia ny fantaniana atao anatin'izy ity izany hoe mety andaitra ve amin'olona izay manana olana amin'ny resaka autisme, ilay olona autiste ireny izany hoe somary sahirankirana amin'ny fifandraisana amin'ny manodidina anazy izany. Izay izany ny fanadidiana ho atao indray, fikaroana ho ataon'ireo manam-pahaizana amin'izy ity. Dia inona moa ilay idirany to? Tantarao amin'izay? Dia voankazo manko. Manino? Dia fantainina izay ilay misy idira. Eritrereto tsara fa za tsy teny an'izany eto amin'ny plateau TVM mihitsy. Za aloha tsy azoko izany fa ato iso tsy mahazava amiko mihitsy izany. Inona antsika ny orgasma amin'ny teny gasy ary? Levitra. Ina? Mahalesina. Levitra? Ay, zay izany mahatonga anao hatramin'ny levitrevitra io. Za tsy milevidevitra izany. Tapelo resaka iny aloha fa izay izany ny fikaroana misokatra indray hoe mampihena ve mety andaitra amina olona voan'ny autisme ny traitementna oxytocine, satria vokarin'ny atidoha ilay izy a noho ny zavatra be paramètre be dia be izany mety mitranga amin'ny vatanao, fiterahana, fampinonoana, misy manao câlin ianao, misy manoroka ianao, mety misy mibitsibitsika ianao a, fa mety andaitra amin'ilay olona ve izay zavatra izay. Fa tena izay vao fantatra ao amin'izay. Ny? Hitanareo a ireny olona kizitinjitim-belona ireny négatif anotoana oxytocine an'ireny. Tsy ampy mihitsy. Ohatra hoe indramina izy manao an'izao dia kizitim-belona izy, indramina manao an'izao tsisy oxytocine izy amin'ireny. Fa misy traitement amin'izao ka. Tsy voatery hoe ny atidohanao ihany mamokatra an'ilay izy fa misy zavatra amidy oxytocine mihitsy ilay izy, ohatra ny hoe fanafody raisina. Aleo manko any farmasitsika dia mba hividianantsika an'ireny izy. Fitanatsika to dia abonnement mihitsy mety moavive okzay andrasa aloha amaranantsika anazy lamoty, satria fidiram-pianatra ho zisytsika teo miara-mahita ny sasany manao fanadinana. Dia lamody indray izany izao hoe inona izany lamody ndreo mpianatra amin'izao na lehibe na kely a, raha tsikaritra any dia raha mpijerin'ilay série taloha ireny nareo tamin'ny taona 2020 dia mahita an'ireny suite à capuche teddy ireny,
t-shirt somary ah tetika tsy miaritra tsony ve no de ohatra hitantsika misary ndray zany lamody amin'ny verina ndray zany taloha etindry zareo misy le mampiverina taloha na resaka fiara na resaka lamody tsy hitantsony zay foronyzay ho an'ny vehivavy indray le jean pataloha jean taiote reny ndray miverina tena hoe miverina e tamin'ny taona 80 zany nalaza miverina indray amin'izao ny somary ohatrany hoe survêtement reny indray no miverina amin'izao tsy voatery hoe atao ambony ambany le izy fa le pataloha ny tena lamody amin'izao dia ohatraohatra reo zany sopapa ho anareo mitady akanjo ampiangona ny ankizy na hoe re lefa le bebe koa hividy akanjo dia ohatraohatra reo ny lamody amin'izao a ny akanjo ambony tsy dia manenina loatra satria efa manao table de ny akabeazanympianatra eto Madagasikara manao table eny efa tsy adinytsika ny lamody fa tsika koa mpanaraka lamody be nge ny malagasy e fa rehefa manao kapuche sika dia ny mpijery midi manifika rehefa maka vola eny amin'ny gaby dia aloha mba hisory le kapuche dia amin'izay fantatry n'ilay mpijery midi manifika tsika fa tsy mbola manao kapuche ihany fa tsy azo atao manao kapuche tsy manao solomaso mainty ary mitapimbava rehefa mandeha maka vola eny amin'ny gaby fa hoe tsy azo atao tonga de jay zao ihainyko midina mihitsy no sitosinako vao manao an'izany ianao de tsy misorirazany toka mbaharitra amin'izay topy klasy tokovavy toka mbaharitra avy atrany De vie. Sixte, il a une tâche cheval enna tonga voloany. Ny tombony, la lovina isan'andro ny tontona ary ordre sy ny désordre irery ihany. Sixte, ny poka be. Machine chez Massine. Massine, de grandes marques informatiques authentiques, accessibles avec de vraies garanties et services après-vente. Seule Massine vend des machines façon Massine. Massine, un accès vers l'avenir. Gilette Bleu 2, avec sa borne hydroactive Librastri, vous rase de plus près sans toutes les entailles et coupures. Passez au Gilette Bleu 2. Gilette, la perfection au masculin. Veivavia, Milaftonawa, Renia, Sivisachawan, Taiz, Vadia, Aditko ny karakarany ankohonako. Ary satria kosy slipi no ampiasaiko amin'janako. Tanteraka izany ho fifaliako sy tokantranoko. Kosy slipi malefaka maharitra. Kosy slipi fifaliako. Efa misy ihany koa ny kosy slipi petit format sy jumbo pack. Avy atrantsika dia andray vahiny a satria ny vahiny no antompisintsika ihany koa eto amin'ny midi magnifique. Privacy Julie no anolotra antsika n'ity hoe ity kolikoly ity. Fa mialohan'izay aloha ny nahita nanao ny tetika asa io dia ny ONG. Ino moa ny anarana izy teo? Tolotsoa. Tolotsoa sy tsaramaso. Inona tsara ke le ONG tolotsoa inona ny anjara ndraiky ny eto amin'ny fampivoarana ny maha olona?
Ny ONG Tolotsoa zany fikambanana tanora moa zany miara-miasa amin'ny tanora indrindraindrindra ny tanjona lehibe zay napetraka zany nanomboka tamin'ny taona 2020 nisiny zay a dia ny anome andraikitra ny tanora zany hoe mbola mianatra eny amin'ny anjerimanontolo izy a dia efa izahana taizana amin'ny anatin'ny fanaraham-bavao a fandraisana anjara amin'ireo ohatra hoe ho avy zao ny fifidianana hita amintsika dia entanina ny tanora amin'ny fandraisana anjara amin'ireny raharaham-pirenena ireny zany indrindraindrindra fa tsy manaraka fotsiny ihany fa entanina ihany koa zany tsy tezaina ny tanora ao anatin'ilay ONG mba aneo hevitra manoloana ny zava-misy eny fiarahamonina na ny zava-misy indrindraindrindra eo amin'ny firenena indrindra moa ny makasika mivantana ny tanora indrindraindrindra de tao anatin'izay zany hoe nanomboka 2020 zay a de nisy fanomezana andraikitra ny tanora natao a sady mianatra amin'ny anjerimanontolo izy zany no nanao a atelier de civisme zay moa natao hoe manome fanabeazana amin'ny maha-olona sy amin'ny fahalalam-pomba zany teny amin'ny EPP ireo tanora ireo de misy ihany koa ny tanora nandeha ny karakara kopia ho an'ny zaza tsy manana kopia teto Antananarivo de indrindraindrindra tao anatin'izay moa zany tena nahitana trangana kolokolo zany be dia be satria betsaka ny biraom-panjakana ny lalovana zany nandritra an'izay fikarakarana kopia ho an'ny zazakely zay de tao anatin'izay zany tena natapa-kevitra hoe andao fa tsy avelantsika zao fotsiny fiainan'ny olona indrindra tsika zay nahita ny aina sy nahita n'la izy teny anivon'ny sampandraram-panjakana samihafa teny a de hoe andao tsika anao hetsika na anao zavatra mba hahafahantsika mampafantatra ny olona ny zavatra ny ainantsika aloha de avy eo manentana ny olona amin'la faharatsiany la zava-misy a sy hiady am'izany zava-misy zany de inona moa la zava-misy a de ny kolokolo zany a la zava-misy io dika fa zany fa nareo ao anatiny ange tolotsoa de tena tsy manao kolokoly ny efa niarana kolokoly fa zay zany a ao anatin'izay hoe efa niarana kolokolo zay no natsapa hoe ny faharatsiany zany de eo ihany le faharatsiany fa eo ihany koa nefa ny lalàna milaza fa hoe voararan'ny lalàna ny fanaovana an'izy io a fa ina tsara aloha le kolokoly le kolokolo zany ohatra fe zaso ka hoe mipetraka tamina toe avy ny sakafo de nametraka pourboire kolokolo zay sa tsy kolokoly misy lafiny afaka andraisana azy hoe kolokolo sa tsy kolokolo misy ny atao anatin'ny lalàna manko milaza hoe misy ny atao hoe cadeau illicite inona moa ny atao hoe cadeau illicite zany ao anatin'ny lalàna hoe fanomezana zay miteraka fiovana hevitra na fiovana fanapaha-kevitra amin'ilay olona ka raha ohatra hoe ilay pourboire moa ny resaka ka raha ohatra ilay pourboire nomenao miteraka fitongolanana amin'ilay serveur raha tsy aoriana de lasa kolokolo zany izy am'izay fotoana zay ohatra vita zao fandarana de menareo valopy rina hoe tiany ny rina fanafinaritra ny fiarahana kolokolo ve zay sa tsy kolokolo zay le tsaravahana ihany zany le izy hoe misy ny atao hoe fanomezana rehefa tsy nisy fanapaha-kevitra taminatiny hoe nanasanay tety zao ny midi magnifique de vita le zavatra nareo tsy nahalala hoe anome fanomezana zahay am'izay fotoana zay fanomezana tokoa ny tena anaratsy nisy influence tamin'ny zavatra natao le izy zany zay zany leizyvarotra rina de kolokolo zay de dikan'zay a dikan'zay a tsy mahalala fomba rina efa varotra ndray izy am'izay fotoana zay de nanao ianareo a anty kilalao ity nentina iadivana amin'ny kolokolo iadivana amin'ny kolokolo ve io sa hoe entina hitaizana ny ankizy sy ny lehibe sy ny olonrehetra mba tsy anao kolokoly fa ilalao tsy kolokolo ie le lalao itsy kolokolo ity moa zany a de ny vokarina tao anatin'ilay tetikasa tsy kolokoly efa nylazainy privaty hoe ihany hoe taorianan'le tetikasa fanomezana kopi zahay any nanomboka nanao an'le tetikasa tsy kolokoly tsy kolokoly a nanomboka ny taona 2020 izy io de tamin'ny voalohany a hoe nezahana ny olona ho sa hitoroka ny trangana kolokolo iainany eny amin'ny fiarahamonina misy azy rehetrarehetra eny eto Madagasikara de tamin'izay moa zahay nanao tranokala ve teboka tsy kolokolo teboka orga ahafahan'ny olona mandefa ny fitarainany fa ho an'ny olona tsy manana fahafahana hiditra amina tranokala sy ampiasa internet a de manana
carnet kely izay izay a carnet de dénonciation ny fiantsoanay azy hoentin'ireo mpiatsehatra rehetrarehetra ao anatin'ny ONG Tolotsoa mandehandeha any amin'ny faritra misy azy eto Antananarivo sy ny any amin'ny faritra angalana ny fitorohan'ny olona angalana ny fitarainan'ny olona izany dia rehefa avy eo iny a atsofoka ao anatin'ilay trano kalandray ahafahana mahazo statistika hoe ireto avy a no sehatra be mpitoriky indrindra raha ny fitarainana voaray tao anatin'ny tranokala tsikolokolo de teny amin'ny fidinana tsehatra isan-karazany teny a manao ny asa fanentanana ny nahitanay hoe tsaratsara kokoa raha mitady fomba hafa hoentina manentana izany ankoatran'ilay hoe resabe efa mandeha reny foana moa izany de tao anatin'izay no nanokarana nyity lalao i tsikolokolo ity ohatrany hoe andao i lalao izany tsikolokolo de le lalao i tsikolokolo a hitantsika eto misy an'ity plateau ity misy an'ireto aloalo kely Madagasikara maki kely sokatra ny zana izany hoe vokatra vita malagasy daholony baobab ity ny zana izany hoe vokatra vita malagasy daholony nampiasaina tao anatiny a eo ihany koa ny kidi kely izy ity a raha hitantsika eto dia misy vola ihany koa mety eritreritra nareo hoe monopoly ie be dia be izany lalaony lalovina talohan'ny namoahana nyity plateau ity e fa ilay izy a lalao hoentina manabe hoentina manao ny asa fanabeazana izany izy ity ampitana amin'ny olona hoe ohatra izao any ezany endrika kolokolo izany raha araka ny lalàna misy sy ny lalàna velona eto Madagasikara ohatra izao any ny sazy mifanaraka amin'izany raha ohatra hoe misy endrika kolokolo anankiray de ity kilalao ity ihany koa entina ivoizana ny intégrité ozyntsika amin'ny teny frantsay fahitsiana ho an'ny mpilalao hoe rehefa manana fitondratena mahitsy izany ianao a dia tsy tokony hisy izay kolokolo izay izay izany voizina lehibe atao anatin'ity lalao hitsy kolokolo ity afaka tantarainao aminay hoe ahoana ny fomba filalaovana anazy ity telo taona tranomaizina miampilamandy tsisy idira finaingo ilay resaka ie misy an'ity fitsipy dalao ity moa izany miaraka amin'ilay lalao dia fa ato daholy amin'ny teny malagasy sy amin'ny teny frantsay ay ie ity lalao ity izany teny malagasy teny frantsay daholo na reto karatra kely lalovindreto ary a dia teny malagasy teny frantsay daholo daholo mandeha izany zao ohatrany a manipiky dike manipitakely kidikely ray izany lalovineto a dia mpilalao roa hatramin'ny enina no afaka amin'ny lalao azy izay no mahatonga andreto pion kely reto hoe anakenina ny hitantsika eto dia manipiko dikely ianao eto ny miainga ndao ary e dia lasa izany ianao oalo sokatra ohatra dia mahazo deux ianao a dia mandeha un deux dia mariana fa atao anatin'ity izany misy karatra maromaro lalovina eo a ty izao a hoe iny ory privavilamahitsy izao vila mahitsy misy karatra maromaro lalovinao a dia misy karatra valo amin'ireo izany a misy kazy roa ambitelopolo ity dia ny valo amin'ireo a afaka vidinao ohatra ny any monopoly izay izany ny tovizankely a monopoly io zao vila mahitsy a azonao vidiny io izany rehefa mitontonao ianao raha efa misy manana moa io dia mandoa fatrano any amin'ilay tompony ianao a raha mbola tsisy manana dia mbola afaka vidina de raha mandeha indray ianao tonga atao amin'ity bonhomme kely ity misy sarin'olona kely izay eo petit bonhomme moa ny ilazanay anazy ity no logo an'ny tsikolokolo logo an'ny projet tsikolokolo izy ity rehefa tonga amin'ity bonhomme kely ity indray ianao a dia maka karatra bonhomme ato de atao anatin'ny reto a misy tranga maromaro satriaohatrany amin'io zao de inona tranga amin'iny ty tranga ity zao a teny amin'ny fitsarana drararara tsara ianao na rairarahana kolokolo tsaraina mahazo tsindro avy any amin'nylehibenao ianao ampitarazoka ny raharaha anafahana ilay olona voaroiroy ny joro hatramin'ny farany anefa ianao satria ampy ny porofo mahameloka azy dia izay izany ilay hoe atao anatin'n'ity ny ijerevana ny intégrité an'ilay mpilalao raha mahazo an'ity karatra ity izany izy a dia satria izy nanao ny asa ny araka ny tokony ho izy dia mahazo bonus 50 izy 50 izany ny bonusiny raha manao zavatra tsy mety izy a dia mahazo point moins na malus atao anatin'ity zao misy malus hoe lehibe ny tambazotra ray mpanondrana tsokosoko arena voajanahary sy ny arena kibon'ny tany ianao a ny fitrandrana sy fanondranana tsy ara-dalàna ireo arenyireo anefa dia mahavoasazy mafy eo anatrehan'ny lalàna dia amin'izay indray ianao a mahazo malus 20 miena izany raha nahazo 50 izany ianao teo bonus dia plus an'ity malus moins ity dia lasa 36 point anao dia izay mandresy amin'ny lalao a
dia izay olona mahazo bonus betsaka indrindra 100 izay mahazo 100 points plus ya fa sao dia hoe moins 100 izay izany no mandresy amin'ny lalao fa iny reto izany tsy ilaina reto volavola reto ny vola izany entina mba ianimena ame ambiance kely ao anatin'ilay lalao satria tsy na misy zavatra fidina ngeo misy zavatra fidina ato a dia misy rehefa ma voaroroy amina kolokolo ty zao misy hoe kolokolo rehefa tonga ao ianao a dia mandray ato hoe inona ny endrika kolokolo nataonao dia ty zao ianao a kolokolo mandray ataon'ny olona manao asaka mpanjakana na amin'ny teny frantsay izy hoe corruption passive des personnes exerçant une fonction publique dia misy sazy mifanaraka amin'izay misy sazy zany mifanaraka amin'ilay izy a 16 ty araka ny lalàna ilay sazy a dia folo taona hatramin'ny maizina miampy lamandy roanjato tapitrisa ariary dia ato amin'ny lalao izy a satria ny volantsika TCK fa tsy ariary ny ampiasaina atao anaty lalao a atao anaty lalao ianao a very fiodinana ray dia mandola amandy 100 TCK dia izay koa izany no ampiasana an'reto volo reto hoe andoavan'ilay mpilalao an'ilay lamandy fa io lalàna io izany a ilay mipetraka ao io a lalàna tena izy io fa tsy simulation ie lala io izany ilay lalàna 15 sy 20 tsipika 20 a mahakasika ny ady amin'ny kolokolo eto Madagasikara dia izay mihitsy no hitatao anatin'ny reto ampahafantarina ny olona ihany koa izany hoe izao ny lalàna misy a dia izao ny sazy mifanaraka amin'izay raha toy ianao ka manao an'ilay endrika kolokolo ray voalaza ao anatin'ny lalàna dia misy koa ity quiz ity ny quiz indray a dia fahalalana ankapobeny mahakasika ny tontolony ady amin'ny kolokolo eto Madagasikara fa keo finandray mety ho mpanao kolokolo ihany koa ve ireo olona miasa amin'ny sehatra tsy miankina eny ny valiniko ohatra fa misa 20 izany ny ao anatin'ireo hoe ty voaraiko ity izao hoe inona avy ireo andraikitra telo lehibe antsoroan'ny Bianco dia misy safidy izany atao anatiny ie mamaly ilay mpilalao fa misy safidy ato ty izao hoe fanabeazana fisoroana sy fampiarana ny lalàna ve sa fanabeazana fampiarana ny lalàna sy fanasaziana sa fisoroana fanadiadiana sy fanakadrana dia rehefa mahavaly valon'ny marina izany izy dia mahazo point bonus ihany koa anampiana an'ilay point d'intégrité any izany hoe rehefa natao ny safe dia tsy hoe izay be vola no mandresy fa zay be point zay zay indrindra le fahitsiana zany tena vohitra amin'le izy hoe fanaovana asa ara-dalàna ny fanaova fandraisanao ny andraikitra anatin'le hoe tsindry mahazo anao a fandraisanao fanapa-kevitra mahitsy mifanaraka amin'izay zay zany tena vohizina ao anatiny de anisan'ny fanabeazana zay hoentina anatin'le izy ihany koa manko le hoe tsy ny ratsy ihany no ndeha hotoritsika fa andao horesahana koa reo mpiasa mahitsy a zay manao ny asan'ny ara-dalàna andeha ho resantsika mba hampisy inona moa zany mba hitovy kely ny fandanjana zany fa variana loatra any amin'ilay famoizana voy loatra an'ilay ratsy tsika zany a dia lasa mirona makany daholo ny resaka ataon'ny olona rehetrarehetra azo vidina ve io ohatra ka te hilalao zao ohatrany a izahay atao amin'ny studio hoe rehefa zay mantsy rehefa zoma ariva dia misy fotoana zay mba makamaka sofina anka ohatra zay tsika hitanareo fa le kilalao fotsiny mba tiany azo le kilalao zany aloha am'izao voalohany zao a mbola 30 ihany no voatonta ray ray ty zany zao de ty zany zao mbola ezanay hoentinay mody ihany aloha fa isy zany a fanaovana ezaka mihitsy ho ataonay zany amin'ireo mpiara-miasa zay niarana mola vola ihany an'izy tya nakana hevitra tamin'ny famola volana an'ilay izy a mba akana hevitra kotra zareo zany mba ampitombo ny isan'ilay kilalao fa izy io ve ohatratra nytanjona raha ohatra ka tsy ny olona rehetra any atokantrano no afaka manana an'io ao atokantrano misy tanjona anankiroa voalohany aloha hohain'ny olona amin'nylalao azy zay zany aloha tanjona voalohany de amin'ny voalohany zany aloha mbola eo zahay zany aloha ampianatra an'la izy hoe ohatra zao ny filalaovana azy a de zay olona nahazo fiofanana zay zany no hiparitaka tsikelikely zay mahatonga an'le kilalao zany hoe zahna aloha amin'ity voalohany ity a eny amin'ny toerana betsaka misy fitezana tanora andalovan'ny tanora matetika de any amin'ireny toerana ireny no anomboana ny fanapariana azy ka rehefa azon'ilay olona tsara ny filalaovana azy a
de hisy fametrahana an'ilay izy ao anatin'ny tranokala zay voaresaka teo, dia azon'olona ny atao ny manao ny téléchargement an'ilay izy a, na izana ihany koa moa atoato ny ametraka kilalao ity ihany no avadika azo lalaovina eny amin'ireny tambazotra tserasera ireny zany. Zany hoe hitsikolokolo version électronique mbola eo ampamola filana azy tanteraka tsika izao. Zany hoe ady mikolokoly version électronique. Zay indrindra. Tompolasoko vavy a isaorana romenadanana araka nanaiky ny vahiny teto a, nitondra n'iny a vaovao izay mahafinaritra be iny a. Izao tsika dia hiditra indray amin'ny lafin-javatra hafa indray izay mbola tavela ihany a, tafiditra hatrany ary mbola mijonika tanteraka ho anatin'ilay tontolon'ny fanabiazana. Misy araka ny nambara teo a ny hetsika iray izay goavana izay ho atao etsy amin'ny village voara ny fafito ny fahavalo ary ny fahasivy volana septambra taona valo ambin'ny folo sy roa arivo dia tsiny izany a fa ny salon de l'éducation et de la famille ny hetsika izay karakarainy izy miravavy solotena tonga soa eto amin'ny plateau midi magnifique amin'izao fotoana izao a, dia tsy iza izany a fa i voary ny rina seheno sy razafindra zaza Marcelina miarabanareo miravavy. Efa almarabatsika eto amin'ny midi magnifique ny salon sekoloko. Salon sekoloko? Salon sekoloko ny tena anarany fa salon de l'éducation et de la famille ny thème. Izay ny thème. Eny ary rehefa avy nanao ny thème antsika teo, jeu de thème nataontsika teo a, dia izao tsika salon ndray ny thème. Sahoana? Mety. Tantarao aminay. Tantarao aminay hoe ohatratry ny ahoana ilay salon de l'éducation, le salon sekoloko. C'est cool quoi, et 21 salon de l'éducation et de la famille. Ici, Zania, et ce qu'on a créé, on a tout qu'on a enfin na béazan. Ils ont noué à tapa, à rita, va tena, ça va des béan, fana béazan. La watch ticket et on a na firene na manjouzwa, te on a na taranaka, vanna, te on a fana béazan ane kizia, nous tena milama fistika pe. Dia fa hatsapana an'izay zavatra izay dia nanomana nanaovana hetsika manokana mihitsy izy hoe salon de l'éducation et de la famille a, salon sekoloko no fanafoezana fantarantsika anazy izany. Sekoloko izany dia misy karazana sekolo izany ao ampiranty ao izay ve fanteny izy? Ny zavatra ho hitantsika ao a, misy fampiratiana aloha ao, zavatra anisany hitantsika misy sekoly ao. Misy sekoly mampiranty ao a, karazany maromaro fa tsy sekoly fotsiny a. Satria rehefa mitentsika hoe fanabeazana izay a, dia sekoly aloha anisany voalohany a, fa manarak'izay any an-tokantrano. Tsy afaka misaraka izany ireo zavatra anankiroa ireo. Rehefa hoe anabentsika dia hamoaka olombanina, dia ny an-trano sy ny an-tsekoly anankiroa mifanindran-dalana foana. Dia ny zavatra ho hitantsika ao anatin'io izany a, ao anatin'izay a, ilay fampiratiana tenenao teo aloha, varotra sy fampiratiana ilay izy a. Misy ny zavatra ilaina rehetrarehetra aloha izany a, voalohany a, amin'ny fidiram-pianatra. Satria efa anatin'ny fanomanana be mihitsy amin'izao a, ny misy efa niditra, misy efa niditra mihitsiny a, misy amin'ny volana oktobra, misy amin'ny volana novembra koa moa sasatsasany a, fa anatin'ny fanomanana dia isy amin'io izany a, fitaovam-pianarana aloha mirary dia mirary. Izany hoe raha tonga ao tsika nomana fidiram-pianatra tsika ray aman-dreny dia ahita fitaovam-pianarana tena hoe natao strôle dabe izany izy ao anatin'ny salon. Afa-tsy izay a, ny fitaovana ilain'ny ankizy rehetrarehetra koa a, mila akanjo izy, mila kiraro izy anomanana fidirana, dia misy an'izay koa ao. Izany hoe any ankizy izany hoe tena be dabe ny zavatra ao, sady natao tena hoe nasiana solde, nasiana promotion be a ho fanomanana an'izay fidiram-pianatra izay. Misy sekoly koa ao a. Izany hoe ny rariana izany hoe anomana fidirana ray aman-dreny a, dia tonga dia hitany ao daholo ny ilainy rehetrarehetra. Izany hoe au lieu de hoe andehanana lakely ianao mandany firy andro izay vao vita, dia mandeha ao amin'ny salon ianao izany dia vita izy rehetrarehetra. Izay zao ianao resaka sekoly zao izay, fa aiza ho aiza amin'izay ilay resaka fianakaviana ao anatiny? Fianakaviana. Sa mety hoe misy dadakely koa ao, misy fampiratiana dadakely ao? Misy momota. Ie, misy momota mihitsy ao a. Misy momota. Ny any amin'ny fianakaviana indray a, izy koa aloha izany ao stand a, mamaly ny filantsika any an-tokantrano.
Isy ao a momba ny any zavatra ilaina ny trano misy fatana fatany zavatra ilaina ao an-dakozia zavatra fanaingona ny trano meuble zavatra be dia be izany ilaintsika ny tokantrano dia misy an'izay ao misy koa ho an'ny lehibe misy akanjo kiraro fitaovana kojakoja manokana koa ataony satria rehefa famia izany misy dada sy mama misy ankizy dia misy zavatra akanjo na zavatra ilain'ireo tsirairay avokoa izany a misy ao amin'ny salon io daholo izany hoe ny trano efa hitantsika ao izany a tena mivelatra be tena karazan-javatra be da be mihitsy a satria rehefa mitenitsika hoe education dia tena hoe mivelatra ny lafiny rehetrarehetra hatramin'ny fizahampahasalamana raha misy ao amin'ny salon sady maimaimpoana misy partenaire anay anankiray hoe centre de santé Rakotonandrasana izay a zareo izany a andray ny olona rehetrarehetra amin'io izay mila dokotera na ininina izany izay tsy metimety any amintsika any a dia afaka tonga ao koa nareo dia afaka raisin'zareo tsara rehetrarehetra hatramin'ny hoe olona mitondra voaka anisan'ny spécialité an'zareo izay a afaka mandray izy dia tongava a sady metsenany fitaovany zazakely koa fa misy an'izay any ny famille izay a misy anyo ilay fitaovana ilain'ny famille fa ny anankiray angeza be koa le école des parents tanjona angeza be amin'ity salon ity koa dia hoe eo ny hoe fanentanana antsika rehetrarehetra anisy lanjany an'ity fanabeazana ny ankizy ity fa etsy an-daniny koa hoe misy zavatra azo atao a anatsarana an'le sehatra mihitsy dia nanao formation izay a misy formation aloha ho an'ny hanao ny karakara ny karakara formation izay anatin'ny salon io misy a ho an'ny taletsekolo sy ny mpampianatra izay ho azavain'ny madame Marceline rehefa avy eo a misy an'ilay hoe école des parents koa izay tena zava-dehibe ho antsika fianakaviana satria amin'izao ntsika be da be mihitsy ny ray aman-dreny mitaraina hoe maditra ny ankizy tsy hitantsony izay anaovana ny ankizy amin'izao fotsy be da be koa moa ny teknôlôjia ny média izany be da be daholo izany manabe ny ankizitsika daholo ilay izy tsika ray aman-dreny koa mila manana fomba mila manana hevitra manokana izany ahafahana tena hoe mampita an'ilay fitaizanany amin'ny ankizy na dia eo ary ny zavatra ny fomafao be da be dia natao ilay école des parents izany a ahafahany mba hiaraka hitady vaholany tsika misy toro hevitra ao a isy izany hoe ina re izany ataoko hoe outil a entina anabeazana ny ankizy izany hoe ohatra izao mety tsaratsara kokoa mba hatafita an'ilay hoe manana taranakavanina firenena mandroso dia mbola ho azavainkely moa avy eo Marceline taletsekoly a mon enfance ao Mantritrezy repony ny cité Mantritrezy ireo tsisy izay tsy mahafantatra anazy satria izy ny taletsekoly eo somary natahitra kely anahy ilay voalaza teo hoe misy ny fampianarana fampiofanana ao an'ny ray aman-dreny école des parents misy ny fampiofanana ho an'ny taletsekoly a misy ny fampiofanana ho an'ny mpianatra efa taletsekoly ve tsy efa tapitra atreo hoe efa talentsekoly a dia fa zay misaotra tompoko mevitana fitenenana amin'ny mahataletsekoly ahy izany a dia risy lahatra nale feonara tena feona taletsekoly a risy lahatra amin'ity hetsika nataon'ny reto mpikarakara ty tsy anisan'ny mpikarakara fa olona risy lahatra ozy ah dia nanohana andry zareo a amin'izany hetsika izany satria ianao rehefa tonga ao anatin'izany tontolo ny fanabeazana izany dia tena hoe miaina izany a dia tena mahatsapa hoe betsaka la problema ao anatin'ilay izy betsaka ny olona natrehana na eo aminay mpanabe ary ny hitanay eo anatrehany koa hoe ny ray aman-dreny izany dia misy hetsika nataondry zareo izay isaorako azy lehibe indrindra fa mbola tsy nisetsika ohatra ity mihitsiny raha hoe reny karazana salon atao a avetsyaveroa fa ohatra ny fampiratiana lamody no matetika fa sambany ity ary ny fanabeazana izany tena anisan'ny zavatra tena hoe lehibe dia lehibe ho anivon'ny firenena anankiray tena hoe fiainan'olona no ajoro izany a ao anatin'izay a zay miantoka ny fivoaran'ny firenena ny formation ataondry zareo ny androny zoma io izany a dia hitako ao amin'ny programman-dry zareo hoe misy formation ho an'ny mpampianatra ozy izy ianao teo hoe efa tapipahaizana ohatrany hoe recyclage ve izany zasa ieny tompoko dia hoe isy formation izany a teniniko voalohany aloha ilay nytenenao teo hoe ny taletsekoly amin'ny mahataletsekoly ahy dia hitako zava-dehibe tokoa ilay izy hoe mahita izahay eo a avy any amin'ny ray aman-dreny betsaka ny ray aman-dreny izany tena ohatrany hoe velotaraina amin'izao fotoana izao hoe amin'ilay hoe ditra ny ankizy tsy ohatra ny nanabeazana anay taloha zao a
dia tena marina dia marina tokoa fa na izahay a mpanabiana tsekoly dia mahatsapa hoe sarotra dia sarotra ilay fanabiazana amin'izao fotoana izao izany a dia mila izany a tena hoe mikaroka hevitra izahay mpanabe tsy mionona fotsiny amin'ny zavatra izay efa ananana hatramin'izay fa arakaraka ny fivoaran'ilay fotoana sy fivoaran'ilay teknôlôjia mahasarotra n'ilay fampianarana tozary tsy tsapan'ilay ankizy tsony izany a ny mahasarobidy an'ilay fampianarana fa any amin'ilay rendrarendra maro vokatr'ilay teknôlôjia mirona makany ilay saina noho izany a mila manavao mila mikarokevitra mandrakariva izahay mpanabe izany a ao anatin'izay ka raha formation tokony entanina izany ny taletsekolo sy ny mpampianatra tena tokony ho entanina mihitsiny izany a ivelatra amina sehatra maro fa tsy mora ionona amin'izay efa nanana hoe iteny hoe any anany sekoloko efa telopolo taona efapolo taona nety foana fa tsy arakaraka ny zavatra hitanao tany amin'ny roapolo taona telopolo taona ny fiatrehana ny fanabeazana amin'izao fotoana izao izany dia izay lay ilana amin'ilay hoe vo formation a misy zavatra positif foana izany a raisina ao anatiny izany formation izany raha iteny izahay taletsekoly dia malaza amin'izao fotoana izao lay hoe PSE izay programma mpampianarana vaovao ho atrehana izany izany hoe na iza fimpitondra lany eo na iza mpitondra lany eo tsy maintsy atrehana izany a UPSE io izany raha ny hatramin'izay a dia mbola manjavozavo ny fahalalanay taletsekoly a any UPSE io tsy zavatra fantatray afa tsy ny hoe calendrier mpampianarana izay hoe hiditra volana marsa ny rentrée scolaire manenjika an'izay a dia ny hoe tsy hisy fanadinam-panjakana raha tsy any amin'ny classe de troisième atreo ihany ny fantatray fa nefany a ny onono manodidina azy dia hoe isy fanovana fandany fandaram-pianarana sy ny sisa dia fotoana mety a ozy izy a hoe io fotoana io a nataony reto mpikarakaran'ny salon sekoloko reto a anambaran'ny izany satria nanasa olona zay anisan'ny tompona andraikitra izany a amin'ny fandrafetana n'io programma mpampianarana PSE io no hitondra fanazavana zany a ao a amin'n'io fotoana io zany a ny zoma anazava ny tena antsipiriany mahakasika n'io PSE io ka mane efa azoko atao fanentanina ve toentany tonga dia entany tena hozotrotan ka raha tsika taletsekoly a tsara ny vokatra dia isika taletsekoly marina fa ny mpampianatra ny tena mpampita ny fahalalana fa tsara ny vokatry ny fanabiazana dia arakaraka ny exigence tsika taletsekoly zany a ao anatin'ilay sekolytsika ka manentana atsika sekoa taletsekoly a hoe tongava manatrika ny fotoana io a fa tena ho zava-dehibe mba tsy ho tampoka amintsika ny fahatongavany izay PSE zay satria 2020 io raha araka ny endro zany a dia efa tonga dia tena tafapetraka ka mba tsy ho tapaka amintsika indrindra isika taletsekoly prive a dia ozy izy a hoe fotoana mety io tovozy ny fahalalana manodidina izany PSE izany a ahafahatsika miomana miatrika ilay fifaninanana ao anatin'ity fanabeazana ity hoe eo ilay fifaninanana etsiko la mahasamasina amin'ity fanabeazana ity a dia tena hikaroka zay zavatra tena tsara itsika zany a omentsika an'ireo zanaka ireo taranaka mandibitsika zay zany la fanentanana ho an'ny talentsekoly ta atreto raha zafindrazaza Marceline talentsekoly mon enfant so manitre zany nanentana anareo talentsekoly rehetra eto kosa diarina Ravoniandro no anentana anareo rehetra ray aman-dreny sy ny zaza tongavany amin'ny village voara fa misy hetsika goavana any a ho amin'ny ho aviny zanakareo a ny fa fito ny fa valo fa sivy volana septambra telo arivo ariary ny fidirana fa ny zazalatsaky ny antaona zany hoe ohatra ny finaim zany a dia tsy mandoa vola fa miditra fotsiny a fa rehefa mivoaka izy a vo takina sarany raha ifinaingo a fa ny zaza antaona tsy manomboka ny fa fito fa valo ny fa sivy volana septambra zany a ao amin'ny village voara ny fotoanantsika tsarovy fa kitro ifaharan'ny fandrosony ny firenena iray a ny fananany tanora vanona izay ihany koa ny vadiantsika amin'ny dokam-barotra vetivety a afahantsika amin'ny sendokely fotoana iray manahiran-tsainantsika vehivavy ny vadim-bolana tsotra ny vahaolana slipy lady malefaka ho izany serviette hygienique slipy lady noho ireo akora voafantina nanaovana azy natao ho zakany vehivavy rehetra tosihino akory ny fisiny noho izy manify nefa ny voka sy mahary tsara tontolo andro mahafinaritra
Mianaka alalana sy tsy misy aia, apetra ho amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Araka ny fafantatrao, ny kosy Sleepy ihany koa dia manome fifaliana ho an'ny renitsinjaza noho izy maharitra mandritry ny alina manontolo. Gillette Mach 3 Turbo offre toujours une meilleure sensation après 10 rasages qu'un jetable la première fois. Les lames Mach 3 ont un double revêtement pour un rasage de plus près avec zéro rougeur. Vivez une expérience incroyable, rasage après rasage. Gillette, la perfection masculine. Les épaules d'un gardien portent plus que son nom. Elles peuvent porter toute son équipe, se prêter aux éloges et essuyer les critiques. Et si parfois elle se couvre de gloire, de pellicule, jamais. Jusqu'à 100% des pellicules éliminées. Avec un ticket d'un arc à l'IPMI Madagascar, vite fait un satchi fait un ghetto ni namana rakout Joe Sipolita. Ah, miaraba, tchikariet est en plateau, miaraban ptirian. Mandeha ny andro misosa amin'ny fotoana mihazakazaka ny ora miaraka amin'ny PMI Madagasikara efa be dia be isika no nandray nefa misy ihany koa ireo izay mbola tsy nibata mihitsy tsomena tsinona iza na iza fa antina tongavana dia hoe misy isan'andro mitohy isan'andro ny lalao miaraka amin'ny PMI Madagasikara ary vola be hatrany raha ambara amintsika fotsiny izao no omaly talata dia mpilalao dimy nahitany ordre quinte plus Quinte plus miaraka amin'ny PMI Madagasikara tapakila ny vidina tany amin'ny point de vente PMI Madagasikara Tanjombato point de vente PMI Madagasikara gare routière Fenerivest point de vente PMI Madagasikara bar Flores Ambanza ary agence Diego miisa roa mpilalao roa zany tany amin'ny agence PMI Madagasikara Diego nahitany ordre quinte plus ireo mpilalao dimy ireo dia mahazo vola hatrany amin'ny 57 millions de francs tsirairay avy arabasoa arabatsara mitohy ny lalao miaraka amin'ny PMI Madagasikara fa tsy mijanona eo raha ohatra ka tsy nety keliny ianao omaly androany kosa amboary tsara fa mbola miandry anao ny point de vente PMI Madagasikara 14 partant monja androany amin'ny lalao antsika quinte plus carte plus RTRC ahitana tontony eo amin'ny quinte plus efa maherin'ny 208 millions 14 partant ahitana tontony ihany koa amin'ny carte plus ary mbola misy tontony eo amin'ny TRC 14 partant eo nefa tsy maintsy misy ny indice de confiance ilain'ny mpilalao zany 2 sur 5 amin'ity annuity ny fototra dia numéro 12 Cligem hoentiny Jean-Michel Bazy ny favori antsika androany 12-3-6 Bazira zany ny favori androany raha mety aminao raiso raha tsy mety aminao mitovy amiko za tsy andray Bazira ny plus joué kosa indray dia 12-4-3 raha mety aminao ny plus joué zany hoe be mpilalao indrindra amin'izao ory zao dia amba live ihany koa zay ny momba ny événement fa hidirana amin'izay ary ilay andrasany maro nisy nahazo 60 miaraka amin'ny PMI Madagasikara mpilalao raika amin'ny telopolo be izao no nahitany soavaly enina tonga voalohany tsy maintsy mahazo voly ireo mpilalao raika amin'ny telopolo ireo fa mikorotana no hitany noho izany anio alarbi miakatra ary miandry antsika mpilalao ny tontona maherin'ny 2 miliard 300 millions zany hoe raha tena atotaly amin'ny volantsika malagasy izy dia 460 millions 58 000 ariary 2 milliards 300 millions tompoko lahy miandry antsika ny point de vente PMI Madagasikara ny sampandray anjara efatra ambin'ny folo monja pla kosa ny hazakazaka eto indice de confiance ilain'ny mpilalao tsara 3 sur 5 azo hidivirany ity lalao androany ity fa mba tongavy e rehefa azonao ny io a tsisy resaka ka tena tsisy tsy maintsy omen'ny orinasa PMI Madagasikara ny volanao raha mila sopapa kely ianao 14-6-3-2-1-7 ny fototra androany amin'ny 60 numéro 14 numéro 12 kosa androany amin'ny 60 nanesorana telo kilao sasany be izao mahazo tombony ity numéro 12 ity raha ohatra ka mety aminao zay ny événement fa amaranako ny PMI Madagasikara dia
De foule 3 milliards de rasque, tu es un fier que tape, j'en ai l'air qu'on a pas de manœuvre. Fa an papanao na an zokonao mety enao no maka an'ilay volona fa mitondra karapanondro anao ilay tapakila mahazo ny ilay ny orinasa pimy Madagasikara misoratra aminao zany ny vola iny a zay dia tsara fantarina club course indray ny ariva tontolo ahitana ny quinte club androany alarobe fa maherin'ny 129 millions de franco miakatra miakatra isan'andro ary mivantany io lalao io amrora sasany ividiananao ny tapakila mandra-pampiaingany ity azakazaka an'io ity amin'ny telora latsaka fefany manana tombony be anao mahita an'ilay izy mivantana mazotomo lalao PMI Madagasikara tan vola be ohatrantsika dia nahaka ny zapinina fa be resaka be i finaingo tokana monja hono no menana ay sapinina tokana ay sapinina roa zany hono tia resaka borety izy roa reto lene borety ay aswaq nqaddim lakum alat arba wani صنع مغربي في اسبانيا حاليا فاتتنا تنراتش اللي تنين الاولى فتن الفا يعني لوليس انا لاتين ميلورا و تنراتش تي تن بوريت امسيا تيرني او ده او جاد او نو Oh dear. Oh God. Oh God. No. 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 No, that's bad. Oh! And out it goes. Just like that. Right. Next load. Just a quick. Yin tsara le efitra tamin'ny voalohany fa ratsy ary le efitra. Fa teny dia lavo ny andrarezina maly. Maly ny taranja US tenisy US Open. Lavo ny andrarezina resy Roger Federer. Roger kay. Ah, fa le Roger dia le ambatsy. Ay. Resy ny John Millman izy tamin'isa 3-9 7-5 7-6 7-6. Tene tirena le balle de match aussi c'est une déroule ça. Game 4 sets to run. Rampitsoa dia no fandarana manokana sika sitrapon'Andriamanitra mikasika ny
paria alefa paria paria izay eo amin'ny Senegal amin'ny alahady ho avy izao ny zareo paria no vahintsika eto rampitsoan dia ataontsika fandarana manokana mpiasika ny paria zany rampitso mametraka ny veloma mandra-peona tompo klasy tompoko vavy. Ma source de vie.